Ravana malala amin'ny endrika ravoravo no azona miona toy izao amintsika indray zao antsika fampizara mifinay. Nandresy fahafatesana manko Jesosy Kristy fiainana ho antsika tokoa zany ary zava-dehibe eo amin'ny fanompontsika azy. Ka dia indeha fampizarantsika. Ho aminareo ny fahasoavana sy fampirampo ary ny fiadanana. Avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy zanak'indray amin'ny famarinana sy ny fitiavana. Amen. Alakamisy 1 aprily 2024 manjina antsika aloha hevitra hoe manazava ampino ny tompo. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Halleloia! Midy rà ianareo mpanompon'i Jehova. Midy rà ny anaran'i Jehova. Isaorana ny anaran'i Jehova hatramin'izao ko mandrakizay, hatramin'ny fimposahan'ny masoandro ka hatramin'ny fileteny. No hiderana any anaran'i Jehova. Amen. Ivavaka isika. Ry Jehova Tompo Andriamanitra io, Andriamanitra mpanjaka ianao, ary mitarika ny olonao andeha amin'ny fahazavanao koa. Midera sy mankalaza narinao masina izay Tompo noho izany, ary mivavaka aminao. Tompo, manoloana ny fahalimenay dia mangataka famindramponao izay, mamindrafo aminay ary mamela ny helikay. Afao izay, feno ny fananao masina izay anazavanay ny amin'ny fanambaran'ny teninao, sy ovakina aminay. Amantarinay ny sitraponao Andriamanitra, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no angatanay izany mivavaka izany. Amen.
ny finainao antsika amin'tynyity ryavana malala dia hitanao amin'ny bokon'ny salamo fa sito amin'ny 90 andiny voalohany ka hatramin'ny fahenina mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Jehova ho mpanjaka, aoko ho faly ny tany, aoko ho ravoravo ny nosomaro, rahona saizy-pito ny manodidina azy, famarinana sy fitsarana no fandrenany seza fiandrianany. Misy afo mialoha azy, ka mandevina ny fahavalo manodidina. Mazava izao tolo izao ny selany, mahita izany ny tany ka miororo. Ny tendrombohitra miempo tahaka ny savoka eo anatrehan'i Jehova, dia eo anatrehan'ny tompo ny tany rehetra. Ny lanitra maneho ny fahamarinany ary ny fiaina rehetra mahita ny voninahitra. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, dia teninao ny fahamarinana. Amen. Ray mana-malala, manona ny fiadanan'i Jesosy Kristy ho anao, ilay efa maty kanefa velona indray ary velona mandrakizay, fiainana mandrakizay ho anao. Ny finainany vakina tamintsika toerana nakaintsika ny salamo fa fito amin'ny 90 andiny voalohany ka hatramin'ny fahenina, izay ilazany mpanao salamo fa miseho ny fanjakan'Andriamanitra amin'ny hery ka maharava ny sampy, izay mahasoa ny mpanoton'Andriamanitra. Koa iteto ary havana fa Andriamanitra mpanjaka Andriamanitra ka manome fifaliana. Izany hitany andiny voalohany sy faharoa ry havana, manome fifaliana Andriamanitra mpanjaka. Tsy ny salasala ny mpanao salamo manao fanambarana ny mahampanjaka an'Andriamanitra, antsony ny tany sy ny nosomaro hifaly, hioby ary hiravoravo aminy. Miavaka tokoa ny fanjakan'Andriamanitra satria miorina amin'ny fahamarinana sy ny fitsarana. Tsy mba manavaka na iza na manavaka tavan'olona ny koa. Andriamanitra tsy mamevahana ny ratsy izy eo amin'ny fanjakany, ary izany no tokony ho antony fifalian'ny olona. Paoly ry havana, Paoly apôstôly tena manamafy izany. Ny fanjakan'Andriamanitra dia amin'ny fahamarinana sy ny fiadanana ary ny fifaliana ao amin'ny fanahy masina, hoy izany amin'ny Romana. Ny zavatra faharoa koa Andriamanitra mpanjaka dia izao, mandevona amin'ny fahavalony, mandevona amin'ny fahavalony izany andiny fahatelo. Masina ilay mpanjaka ka tsy tia faharatsiana. Izany famasinana izany dia asehon'ny mpanao salamo eto fa misy afo melo azy, ny afo ry havana dia tandindiny ny fanadiovana, tsy hanjaka sy ny tsy hananana anjara ao ny ratsy ka aringana sy ho levonina. Masina, mahery ary manam-pahefana Andriamanitra ka ny fahavalony dia aringany mba hamonjeny ny olona. Zava-dehibe no naraisanao izany. Io Andriamanitra mpanjaka io ry havana dia izao maneho ny voninahiny. Andriamanitra dia tsy takona fenina, maneho ny voninahiny amin'ny fiaina rehetra izy. Izao tontolo izao no manaiky sy mahabe voninahitra n'Andriamanitra, mampitamberina ny fomba nisehony tamin'ireo zanak'Israely hoe ny tsela sy ny orohoro-tany, ny pararehetra sy mangovotra ny tany, tonga tahaka ny savoka ny tendrombohitra. Satria nahoana? Lehibe ny voninahitr'Andriamanitra. Raisy izany ry havana, io an'Andriamanitra ery amin'ny voninahitra. Amen. Andeha vavaka isika. Tompo, misaotra no mofinaina ny menao, izay maneho an'Andriamanitra mpanjaka ka manome fifaliana, mandevona ny fahavalo ary maneho ny voninahitra. Tompo, mamelaka manokana ny tokantranonay aminao izahay, ho tarihinao ka ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay, ary anam-pahefana amin'izany. Eny anjaka ihany koa ka nehoanao ny fihavananay ho tahaka ny eo aminao Kristy ka anatanterana ny fanekena ary mitondra ny mazava ho anay. Tompo, dia ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana ka nasahan'ireo marary mila ny vavakaina, ampirizy ireo manamanjo, anohanareo mareo sikula sy sahirana koa. Fitahinao ny fiazakazanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana satria ampizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Tahiny firenenay ka hiasa mahery ny fananao masina ary tonga raiky mpanjakana sy mivahoaka malagasy. Ny vavakay dia toy ny anaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra sy mpamonjy anay, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe: raha nay eo izay ny an-danitra, ao masinana eny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao ny sitraponao etsy an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo ny anio izay arina sahaza ao anay, ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafahanay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka aminareo ny tsodrana totra anaran'i Jesosy Kristy. Ilay Andriamanitra aloharan'ny fanantenanany hameny fifaliana sy fiaidana tanteraka anareo noho ny finoanareo, mba hitomboanareo be dia be ao aminareo ny fanantenana noho ny sery ny fanahy masina. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.